Gavana milalo amin'ny tompo anapaka ompontsika ny fiadanan'i Kristy. Amen. Isaoranay ny anaranao raha eo, isaoranay ny anaranao satria akaiky anay ianao. Tonga tamin'ny alalan'ny zanako tokoa ny fahasoavana sy ny fahamarinana. Tonga feno fahasoavana amin'ny fiainanay ny amin'ny alalan'ny zanako ary tonga feno fahamarinana izay satria tsy nafeninao anay izay tena marina ary soanay tamin'ny alalan'ny teninao. Dia mba manomezanay indray izany teninao izany tompo, mahazonay mahafantatra fa ny teninao dia efa nitobotray sy fanazavanao ny lalanay dia tsy hamakivaky ny eziny ity ity izay fa hita ny mazava lehibe dia Jesosy Kristy ny fahazavana izao tontolo izao. Izay manaraka azy dia hanana fahazavanay. Itenina ianao Jesosy, oka ampanginonao ny ferehetra tsy avy aminao, voaka ny fenao rery ihany nanao akoako amponay dia ny mahatonga anay ahitan'ilay famonjena lehibe sy ny hatsaran'ny famindraponao sy ny fahamarinanao eny amin'ny rehetra. Saotra ray zanaka fanamasinao. Amen. Ny bokin'ny Salamo 7:24 no anjara Mofonaina ho antsika amin'ity andro amin'ity. Salamo 7:24 amin'ny anaran'i Jesosy. Jehovah ny fahazavana sy famonjena. Iza no atahora? Jehovah ny fiarovana mafy ho aneko. Iza no vitako? Raha manantona inana ny nofoko ny ratsy fanahy, izay fahavaloko sy rahafilavy, dia izy ihany no tafitoana ka lafo. Na dia misy tokony mitovy hiady amiko azy, sy atahotra ny foko, na dia misy ady miatra amiko azy, dia tokony ihany ihany. Zavatra ray loha no nangatahako tamin'Andriamanitra. Izany tadiaviko dia nitoetra ohatran'i Jehovah amin'ny andro rehetra iainako. Dia faly mijery ny fahasoavan'i Jehovah sy mandinika ny tempony. Fanafina ohatran'ny fialovana amin'ny andro fahoriana izy. Ampihery amin'ny fiherena ao andaina izy. Anandratra eny ambony vatoranky izy. Koa dia nisandratra ambony fahavaloko mandikina ny lohako fanatitra ibina ao andaina aho. Hira sy ankalazan'i Jehovah. Mino Jehovah fa mitaraina maso aho. Amamindafo amiko, kavalia aho. Fa ho ianao hoe tadiavinareo ny tavako, toy ny navaliny foko hoe iny tavanao ny tadiaviko Jehovah. Aza manafina ny tavanao amiko, aza mandoka ny mpanomponao akatezerana, efa famonjena ahy ianao, aza manarana mafoa ny Andriamanitra ny famonjena. Fa ny raika aman-dreniko efa nafoy ahy, fa Jehovah no mandray ahy. Ampianaro lalanao Jehovah, atario amin'ny lalana marinao no ny fahavaloko. Aza manototra ho amin'ny sitrapo ny mpampahory fa vavolombelona mandanga sy izay ny fofoloza no mitsangana ny mpangaha. Izay reo no tsy nanantena hitan'ny fahasoavan'i Jehovah tamin'ny velona, miandrasan'i Jehovah ianao Matokia azy, aoka hery ny fonao eny miandrasan'i Jehovah. Ray masonao manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Saika naseho ty Salamo 7:24 ty avokoa, ny toe-javatra niseho rehetra ateny ty tontolo ty. Fa tany rehetrarehetra reny dia raha izay reo no tsy nanantena hitan'ny fahasoavan'i Jehovah amin'ny tany velona, dia taizany efa raha fa hoy izy hoe miandrasan'i Jehovah ianao, Matokia azy mahery ny fonao, Matokia azy aroka hery ny fonao. Ry havana, rehefa ny fonao ny valaketraka dia tsisy n'inona azonao atao. Nefa ny fanantenanao tsy misy dia maty ianao. Eto amin'ity bokin'ny Salamo ity nefany dia tsy avelan'Andriamanitra ho resiny zavatsarotra sy manahirana ny mpanao salamo. Satria rehefa nitaraina mafy tamin'i Jehovah izy sy ny talohan'ny famindram-pony dia namaly Jehovah ka namonjy azy tokoa ary nanafaka azy. Zao no lazainy hoe efa famonjena ahy ianao, aza manarina mafoa
ry Andriamanitra ny famonjena. Efa famonjena ianao. Efa famonjena ho antsika Andriamanitra tamin'ny lasa. Ary efa famonjena antsika kosa amin'ny andro ankehitriny. Ary mbola famonjena ho antsika kosa amin'ny andro avy rehetra satria ny anaran'ny hoe Jesosy hoe Jehovah no mpamonjy. Tena efa famonjena ho antsika Andriamanitra ry havana. Soa ihany fa izy no antenaintsika. Tsy izy no antenaintsika dia inona ny fahasoavan'Andriamanitra hitantsika taty amin'ny tany mively ity? Tsy misy. Fa soa ihany fa Jehovah mpamonjy. Lazay mpandinika anankiray izay dia hoe rehefa nandanitra Jesosy dia mpanjaka sy tompon'ny tompo. Fa ety an-tany kosa izy dia mpamonjy mora azo indrindra. Satria dikany hoe Jesosy dia Jehovah no mpamonjy. Ilay anafaka ny olona amin'ny foantany. Ny foantany io mantsy no mamotika atsika, mandravarava atsika, manandeva atsika, ary manolona atsika makana amin'ny fahaverezana. Nefa tsy avelan'Andriamanitra antsika fa nanatrotra ny taniny izy tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Ilay tonga nitady sy namonjy hevery rehefa famonjena ho antsika tokoa izy. Ko miandrasa an Jehovah ianao Matokia azy. Aoka hery ny fonao eny miandrasa an Jehovah. Amen. Velim-pidirana anao izay tompo fa saika voalaza nyity tokon'ity salamo ity avokoa. Ny zavatra manjo anay aty amin'ity zao tontolo zao ity. Nefa lehibe lavitra no reny ny fitiavanao anay sy ny famonjenao, ina ny fampiraponao, mipakatrana amin'ny lanitra. Ary famarinanao eny amin'ny rehetrireny. Ianao koa dia mihaino ny fitarany anay. Tsy mba lalo-dalovana ianao na fony tananao ka tsy mahavonjy, fa indro ianao ilay tonga hitady sy hamonjy anay jevery tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Rehefa famonjenao anay tokoa ianao, tsy tamin'izao lasa izao ihany, na amin'ity andro ankehitriny fa amin'ny andro avy azy ianao dia manomana ny lanitra vaovao sy tany vaovao. Lehibe ny fanantenanay aminao tompo. Ary tsy foana akory ny fanantenanay raha mbola misy koa ny farany. Dia sitraka ny ary hivavaka hoe anay izay ny an-danitra. Masina ny anaranao, mitonga ny fanjakanao, atao ny sitraponao, dia tany tahaka ny an-danitra. Menany ny anina saso anay, amamelany erikay, tahaka ny amelana izay moka taminay, izay mitonana ny fakapana, fa manafanay amin'ny ratsy, manao ny fanjakana sy ny hery, ary voninahitra manakizay. Amen. Tanterahany tompo amintsika ny zao tsodrano, izay tononona amin'ny anaran'izanaka fanamasa zao, raisoan'ny fifaliana sy fanantenana izany. Ary Andriamanitra ny fanantenana ny amenanareo amin'ny fifaliana sy fiadanana rehetra amin'ny fononareo, mbo hitombonareo amin'ny fanantenana no mihainy fanamasina. Ka okare isika anantena Andriamanitra ny fahasoavana anampy fahasoavana ao amin'ny fiainantsika. Amen. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanamasina. Amen.